Valisoa any amin'ny Metal be ato. Efa raikitra ve ty volet ty aloha sa ho aiza ho aiza? Mbola mivavaka kely ato aloha miaraka amin'ny. Nametrahan'Andriamanitra anay ity tany fandalovana ity dia mba namolavola ny taranakay no sady mahay no olom-banona. Zay dia manàna tanjona rankizy amin'ny lafiny rehetra fa ny olona tsy manana tanjona koa hoe mianatra dia mianatranatra fahatany maty antoka fotsiny. Ireto ankizy ireto vao avy niatrika fanadinana andrana teo. Dia androany moa andro tsy fialan-tsasatra dia dia nentina aty amin'ny sehatra fialam-boly sy fanatanjahantena aty amin'ny ACM aty Anjeva mba miala voly kely ny ankizy, mba miala amin'ilay mahazatra. Dia aty moa misy ny toerana filalaovana rehetra rehetra amin'ny fanatanjahantena kanefa koa miasa afaka hialana voly. Dia izay izany ny antony nitondrana ny ankizy aty Anjeva aty amin'ny toerana fialambolin'ny ACM. Manentana anareo rehetra rehetra zany aho mba hianatra ao amin'ny ACM. Mahafinaritra, mahafinaritra na ny ankizy ara, na ny éducation na ny mpampianatra tena mahafinaritra daholo dia Ny écolage tsy lafo. Tsy lafo, mora. Zay aloha tena marina nefany a, mora ny écolage nefa ny fahaizana koa nefa tena Tena tsara.